Atolotry ny Excel Radio anao mandritra ity herinandro ity ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Antson'ny Ra. Tantara nosoratan'i Tozanirinana Nirina Andria sy Felany Aredialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Titoaina Arinajo. Andro fahatelo. F'inona ry Tolotra no anantsoinao maika be toy izao? Marary nga ianao sa misy inona? Izany aho raha tsy mitaintaina mihitsy. Aa, tsy marary aho. Ny tena marina. Maninona ry Tolotra? Manam-pitiavana anao aho. Tena marina e. Lasa niova be ny fiainako rehefa tsika avy mihaona ireny. Lasa tsapako hoe misy fitiavana anao ato anatiko ato. Lasa hoe mahazo fitiavana be aho zany miaraka aminao e. Tambitamby sy ny sisa. Izany ve? Tsara izany rehefa sambatra elah ka. Narindra o? Ahoana lesy Tolotra? Je t'aime akia. Moi aussi. Ary andao amin'izay handeha fa za koa mbola maimaika kely. Misy course kely ataoko mantsy. Eny ary e. Ao anaty WhatsApp indray izany tsika miresaka rahariva a. Eny lesy a. Rehefa avy eo izany. Narindra ô! Narindra! Andao aloha tsika isindry mba hiaraka ao Analakely any e! Tena efa ela be koa mantsy aho tsy mba nahita an'izany Analakely izany ko! Efa tena mankaleo ahy mihitsy ity mandeha any amin'ny sisin'ny faritany ity ka! Za ary lesy mba te ho any. Elah ndray ty no leo. Hafahafa koa elah ty ka! Marina e! Ein, dia ahoana, handeha ve ndry e? Humm, dia ahoana re izany e? Eo moa re, andao mba hiaraka e! Aleo ary izaho hiomana vetivety e, dia mandeha tsika. Tonga dia anaty fiara miandry anao Malala a! Eny lesy a! Aiza ihany ary Eric? Toa mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Ny andro anefa ity tena efa atoandro be ihany. Soa aloha fa week-end androany dia tsy be olona aty amin'ny ville e. Narindra koa tsy mamaly WhatsApp mihitsy. Inona moa izany fa dia midonaka eto ialahy raha izany ko. Tena azafady lesy bainina fa tena mbola misy zavatra nahataraiky ahy dia izao vao tonga. Tsy ko ary angaha izany e! Fa inona ary ilay zavatra tadiavan'lah anah an? Mino aho fa misy vola sa nefa raha zavatra maloto koa tonga dia ok izao a! Tsy miditra amin'izany aho. Aza matahotra ialahy e! Ny zavatra ataoko madio daholo fa aza mikoropaka loatra. Zany ah. Izao ah. Misy entana izay omeko an'lah any anaty kitapo mainty dia omeko fotoana ialahy hanaterana azy. Alefako message ny toerana sy ny ora hanateran'lah azy. Boys zany e. Ok bainina. Ary aleoko miala amin'izay fa mimenomenona be ao indray zay kanto. Tsy hay indray izay kabary teneniny amiko eo. Dry. Fa tsy fiaran'i Narindra indray ve io tazako eo amin'ny parking Analakely io? Ah, tena izy mihitsy io. Nefa maninona aty? Nefa anie tokony haka entana eny aminay izy amin'izao ora izao e. Dry, ary andraso e. Miaraka amin'ny lehilahy anie izy izany e. Sady mifampitantana no mifanorokoroka ihany koa. Dray marina. Tena tsy zakako mahita an'zareo ka. Aleo ny lalana zorina. Ary nahatazana an'i Tolotra anie izaho teo e. Dia nankaiza tampoka teo ary. Ohatran'ny nidona be koa izy dia lasa. Ary tsy message-n'i Tolotra ve ireto? Tena efa ho folo mihitsy izy izany. Izaho koa tsy misy fotoana namakiana azy fa miaraka amin'i Mahery. Aleo efa andefasako MP izy rehefa ilay malalaka iny aho fa tsy tiako raha hita amin'i Mahery. Thierry a! Toa variana be anie ianao izany e! Fa maninona? Tsisy ininona ka! Ary veloma ny fiara dia andao amin'izay handeha. Ary tsara kosa iny famantaranandron'lah iny a! Mety be amin'lah. Izany ve kay? Tena misaotra akia e! Ary nataonao aiza indray moa izany ilay bateriana telefaoniko teo ambony kômôdy teo ka? E! Manontany anao anie ary Tolotra e! Nataonao aiza hoa? Fa angaha moa tsy ianao ihany no nampiritra any tato ka? Dia izaho indray no lazainao fa naka azy? Amin'io ataoko inona koa moa bateria be dia be izany? Niala teo fa tsy hitako izay hanaovana azy ko! Tato ho ato izay mantsy ianao hitako milalao telefaonina foana. Tsy mba manao raharaha izany mihitsy. Zavatra nirahana anao izany moa dia tsisy mandeha amin'izay laoniny. Mba hoa matotra rehefa manao zavatra fa tsy variana amin'ny fatina Facebook io a! Ndraso aloha, ndraso mihitsy. Fa tsy mihinana sy mitafy nga moa ianao ato ka? Hein? Ny fiche de paie-ko efa omeko anao ary ianao no maka ny karamako. Za efa mikaroka zavatra atao mba hoe hanatombo ny volantsika ato fa ianao dia miala torohana fotsiny. Tsy mba mikaroka izay hanatsarana ny tokantrano mihitsy. Ka tsy arako e! Ah! Ny ato ary efa manahirana ahy mbola ampiana an'izany ihany. Hum! Jereo zao Rasoa, mahay mikarakara ny tranombariny ery. Mpivata kafe sy mofo ny atombohany a! Zao izy ahoana? Lasa mivadika épicerie mihitsy. Ianao tena humm ambakaina mihitsy ka. Ka inona ary no tadiavinao ataoko ao e? An? Ndana mitady olona hanamboatra ilay trano ambany dia mba misy afaka hivarotana e! Zany ve rangahy dia mila atoro be? Ka le fandriampahalemana amin'izao ne ry Tolotra efa tsy manjary e! Ha! Épicerie kely anie fa tsy grossiste akory e! Sady ianao koa tsy dia miasa firy dia tombony anao izany. Fa ianao ohatran'ny sarotra ampiana be izany koa anie ny tena marina e! Sa mbola za avy miasa indray no antenainao hikaroka an'izao rehetra izao an? Mbola hita eo izany e! Bonjour Narindra. Salut ianao. Fa maninona kay ianao no tsy mamaly WhatsApp mihitsy tato ato e? Sady lasa tsy hay hoe tia ahy ve ianao sa tsy tia ahy? Tena fanina aho marina e! Sa efa mahan'olon-tiana ankoatra ahy? Tolotra a! Tsy afaka mamaly firy intsony aho fa efa ao ny vadiko. Moa koa saro-piaro be izy. Mbola tiako ianao fa tsy afaka mamaly ohatran'ny taloha intsony aho. Hay eny ary e! Rehefa mba tia ianao dia faly aho. Ary etsy aloha mba asiana bisous kely ry Narindra. Ok aloha amin'izao ka, aleo amin'ny manaraka e! Dry, ary toa lasa niova be ndry fa misy inona an? Sa tsy tia intsony indray? Ny mety angamba dia aleo aho haka saina kely fa tena marary be ny lohako e! Any an! Amin'ny manaraka isika miresaka tsara. Eny ary e! Eny ary Narindra. Rehefa izay moa no mampilamina ny fitiavantsika dia hofaharako. Za koa tsy afaka ny ny fitiavantsika hoa. Mandra-peo ny narindra. Natolotry ny XL Radio ho anareo teo. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Antson'ny ra. Tantara nosoratan'i. Tojo Nirina na Nirina Andria sy Felany Ariedialy. Ireto avy no mamelona ny tantara. Ny Ary, Fitiavana Iarena, Ny Rado, Mamitiana Jeremia, Tahiry Fidéry, Natao Fanambinana. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny teknika. Titoaina ary Naja. Mbola hitohy. 89 teboka eo. Akon'ny tanàna ihany ny antsika e! 89 teboka 6.